Gasy tia tantara gasy. Tantara nosoratan'i Vetso Nena Tsiahy. Ireto avy no hamelona ny tantara, Rahevasoa Finaritra, Jiory, Ianja, Ventso, Olo-mamy sy Laza Tojohery. Nandray feo sy nanatontosa Rasamy Finaritra. Rindra a! Tsy mihitsy ilay trano angamba ka. Aiza izany e? Ie, hitanao io? Io amin'ny tamboho io. Io mihitsy ilay adiresy nomen'ilay olona. Ay! Tena izy mihitsy ity Mika a! Hay, misy sonnerie eto izany fa aleo tonga dia ampanenoiko angambako. Miarahaba anareo tompoko ô! Manahoana tompoko ô? Nareo mivady izany ilay hijery ilay trano? Ie, izay indrindra ka! Ianao no tompon-trano? Ie, izy indrindra. Andao ary mandrosoa raha hitsidika ny efitrano rehetra e! Andao koa hijery ny eny an-tokotany rehetra avy eo. Ah! Mahafinaritra aty aminareo izany madama ka! Ie. Andao ary mandrosoa e! Eny tompoko. Eh, ity izao an misy efitrano malalaka anankiray. Afaka ataonareo mivady efitra fandraisam-bahiny tsara mihitsy ny an! Dia ato ambadika ato misy lakozia. Tsy sahirana amin'izay fivezivezena rehefa mba mikarakara e! Malalaka kosa izy izany an! Tena tsara ka! Sa ahoana fahitanao azy? Ah, eny e, tena tiako aloha e! Mba tsy dia mihibokiboka koa ilay izy fa tena malalaka tsara mihitsy. Dia ndao indray ary aloha hiroso tsika e! Ato indray misy efitra anankiray fatoriana. Dia ity anankiray ity koa misy efitra afaka ataonareo ho an'ny zazakely rehefa tonga soamatsara ny vahiny kelinareo e! Mety tsara kosa ko! Ie, izay aloha e! Ary inona ny ato ambadika ato madama? Hay, efitrano fidiovana ny ao ambadika ao ka! Ary hono hoa madama, ny rano ety izao manao ahoana tsara ka? Mandeha tsara sa any amin'ny faritra maro mantsy ohatran'ny tapatapaka foana ko? Mandeha tsara daholo ka! Na ny any an-dakozia na ny efitra fidiovana. Tsisy tapatapaka mihitsy ao ka! Zao, hitanareo zao, mandeha. Avy eto indray ary aloha e! Izao tazantsika izao indray ny tokotany. Jereo ny zaridaina mahafinaritra tsara an! Sady malalaka koa. Ah! Tena tsara ka! Dia izay ry reto a! Tena tsara ny tanàna fa nareo vatsy sisa no iandrasana fanapahan-kevitra e! Eny e! Efa hitakitanay mivady ihany ny hatsaran'ny tanàna aloha e! Tamin'ilay sary nojerena iny. Fa hafa mihitsy aloha ny tena hoe mahita mivantana ka! Fa eto izay dia milaza fa tsara ka! Tena mahafeno tsara tanteraka ny fepetra tadiavinay mihitsy ity. Ary dia tena mino aho fa ho tamana mihitsy raha izao fahitana azy izao ka! Sa ahoana ry Malala? Za koa aloha tena resy lahatra e! Resy lahatra? Hum, tena tiako ilay izy sady calme tsara. Hum. Eny ary e! Rehefa tapa-kevitra nareo mivady dia mandalova any amin'ny birao. Any mijery ny antontan-taratasy rehetra. Ary hono an! Hum. Ary mbola misy famantaranandro tavela ange eo amin'ny rindrina eo izany e! Sao dia mba anareo izy io? Oay, adinoko tokoa. Izy io an'ilay olona nipetraka talohanareo teto taloha e! Aleo eo fa mba ho fanomezana ho anareo mivady koa. Izany e! Misaotra betsaka ary e! Sady tena lehibe mihitsy ange izy izany e! Hita ho ako. Fa araka ny tenao teo aho dia mandalo any aminao any izay rahampitso, any amin'ny birao izany. Ny tsaratsara angamba aleo ny maraina e! Ny andro koa mantsy ity efa mihariva ihany ka tsaratsara angamba izay mandeha satria mbola lavidavitra ihany ny lalanay mody. Ie ary fa isaorana nareo mivady e! Izay fa rahampitso ary mihaona e! Eny ary tompoko. Mandra-pihaona madama a! Mandra-pihaona ary. Gasy tia tantara gasy. Rindra a! Andeha handeha hiasa amin'izay aloha akia fa sao dia tara. Ay! Dia izao a! Ianao aza dia manao reraka be fa ianao anie mitondra voky e! Zay indray ianao. Aa tsy maintsy miteny an'izany aho. Sao dia hisy fiantraikany amin'ny zazakely io mantsy ka sahirana na ianao na ny zaza. Izay tena mbola tsy milamina eo an! Aleo ataoko rehefa miverina aho, rehefa mirava. Makà aloha ianao aina tsara fa efa betsaka izay zavatra vita izay. Henjana be anie ireny fandaminana omaly ireny e! Eny e! Za angaha moa dia hoe hanao reraka be fa mandamindamina miadana eto fotsiny e! Hanadiodio ny trano fotsiny aho. Sitrany ange mba mahavita izay vitako aho mandra-pahatonga anao e! Sady ianao reraka avy miasa indray ve ry Mika mbola hanao an'izany ihany a! Aa! Ka ianao hoa tsy mahazo mandrera-tena be amin'io. Aleo mitandrina foana ianao. Eny re e! Dia izao akia Malala a! An? Jereo anaty frigidaire ao fa nataoko ao ilay paoma. Hay! Hay, dia misy voamadilo koa ao. Hay! Hay, ilay vidintsika omaly iny e! An! Haiko tsara mantsy fa hitady an'izay indray ianao afaka kelikely eo a! Ianao koa izany e! Mandehana amin'izay ary rehefa fito sasany izao e! Araiky amin'ny embouteillage ihany ianao. Dia aza adino ny laokantsika rahariva an! Mamerina foana anie za ry indry e! Aza mandrera-tena be hoa ianao! Eny hoa! Aleo ataoko rahariva izay zavatra tsy vita eo! Ao aloha bisous kely malala a! Mazotoa ary e! Eh! Dia za irery izany sisa no ato amin'ity trano be ity an! Haa! Aleo tohizana ihany ny fanadiovana aloha ka! Ity famantaranandro be ity izany anie ka efa tena mihosom-bovoka mihitsy e! Aleo mihitsy ampidina aloha dia diovina ka! Kay! Mahavesatra izany marina an! Oay! Ary inona izany zavatra latsaka avy ao anatiny izany? Toa lakile. Dia lakile an'inona anefa ity? Oadray! Ary misy ohatry ny vata kely anie ato ambadik'ilay famantaranandro izany e! Mba sambako koa nahita famantaranandro misy vata kely ohatr'izao ka! Raha azoko tsara izany dia lakile an'ito ity e! Aa! Aleo sokafana aloha hijerena ny ao anatiny ka! Kay! Tena miraikitra izy izany an! Tena mafy be mihitsy! Efa ela tsy nisokatra koa angamba ity ka! Zay e! Ohatra e! Ary toa tavoahangy kely. Inona ny ato anatin'ity? Andraso hoe ahotsakotsana. Humm! Tena tsy misy ininona akory raha ny fahitako azy izany ka! Dia inona anefa ny antony nampirimana an'ity tato? Tena mahagaga ka! Humm! Ty koa no toa lasa saina anah eto ka! Zavatra ataoko ty mbola be dia be. Aleo angamba averina ato dia tohizana ny fanadiovana angaha. Nefa moa averina atao inona ato intsony e? Tavoahangy kely tsy misy inin ity akory. Humm! Aleo ariana ary anaty baoritra fitoerana korotan'entana ary ka! Zay e. Kay. Kay marina. Kay. Ary nivadika fanina be aho izany an. Inona koa ary nahazo ahy tampoka teo. Haa. Aleo hanaraka rindrina moramora dia hiakatra ka. Tena fanina aho marina. Rindra, fa inona ary ity mahavariana anao be? Fa inona mampiasa saina anao e? Toa ohatran'ny lalaovinao fotsiny ilay sakafo fa tsy hohaninao akory. Rindra, fa misy inona? Tsy salama angaha ianao? Rindra hoa! An? Ahoana hozy ianao? Fa maninona hoa ianao? Ah. Misy inona? Mika. Mika ahoana fa lazao mahazo anao ry Rindra? Ohatran'ny nisy zavatra hafahafa ange hoa any ko zay e. Zavatra hafahafa inona indray e? An? Dia hitanao? An? Hanadio an'io famantaranandro be io aho any ko. An? Dia rehefa nibataiko ilay izy an, dia nisy lakile kely nilatsaka avy tao anatiny. Dia ao ambadika an'io an, misy ohatran'ny vata kely izay miraikitra amin'io famantaranandro io. Dia rehefa nosokafako tamin'ilay lakile ilay izy dia tavoahangy kely izay no hitako tao. Tavoahangy kely? Eny ho'a. Dia inona no tao anatin'ilay izy ka? Hum. Nahotsakotsako ihany aloha ilay izy fa ohatran'ny tsisy ininona mihitsy tao e. Dia nataonao aiza izao ilay tavoahangy? Nataoko ao anatin'ilay baoritra fasiantsika korotan'entana iny ilay izy. Hay ve? Dia inona amin'izany izao ilay hoe hafahafa ka? Ny olona taloha anie rindra ka tia mitahiriry zavatra ohatr'izany e! Mety hoe tavoahangy mba nahafinaritra an-dry zareo fotsiny io dia notehiriziny tsara. Ka tsy izany ihany ange ry Mika e! Vao avy nandre an'ilay tavoahangy aho tonga dia fanina be izany. Ianao koa. Tena izany ho'a. Aa, zavatra tsy misy ifandraisany kosa izany rindra a! Mety hoe noho tsika mibatabata entana dia reraka be ianao. Tsika anie alina be vao natory alina e! Noho ireny fandaminana ny entana be dia be ireny. Ka. Aa, ary aza alefa lavitra re ny saina e! Alamino tsara ny sainao, sao dia misy fiantraikany amin'io zaza ao an-kibonao io izany an! Hum! Raha sanatria maninomaninona eo ianao ka ho sahirana eto tsika. Ary avelao any izany ka! Hohano amin'izay ny sakafonao. Milamina tsara, calme tsara dia atao voky tsara ny kibo. Za zao nahita teo hoe tsy mbola nihinana akory ianao na dia atao hoe ray sotro aza fa dia lozanao mivanahaka fotsiny. Ha! Ary ho amin'ny hanina? Sa fahanako ny malalako e? Aa ka, tena tsy mazoto homana mihitsy aho izany. Marary be koa ny lohako. Aleo aho angamba ry Mika tonga dia hiakatra toroka a! Misakafoana miadana ianao. Ah! Manahirana mihitsy itony vehivavy itony rehefa bevohoka ka. Marina ma. Mahita an'ity ajanga tsy aman'orana retraretra ity. Dia izany izy raha nahakasika hanina akory na dia atao hoe iray sotro aza. Nefa anie ilay laoka tena amin'ilay tiany mihitsy e. Hum! Inona koa moa izany ny sakafo hidina ho ahy eto intsony e. Aleo koa za hiala saromana fotsiny ity. Ndeha hamonjy azy aho aloha. Sao dia maninomaninona any izy ka. Dia izao ny aty aminay ry Toky a! Ahoana ny fahitanao azy? Ah! Malalaka kosa aloha aty e! Sady mangingina, finaritra tsara e! Ny rivotra koa tena mahadio. Mahatamana mihitsy. Ka zay mihitsy lesy no nisitahanay kely aty alavidavitra aty a! Mankahaleo anie ry ty le korontana sy kotaba ao an-drenivohitra ao e! Aty a calme, madio rivotra. Ary hosorana inona aloha ty elah ty e? Ee, zao toerana andraisana tsara be zao ve razoky dia hoe mbola hitady inona ihany a? Zao ankaton'ny tanana manodidina zao dia efa ampy anao. Aiza kosa dia hoe ampy e! Ie. Ary mandroso ary eto amin'ny latabatra eto fa reto efa nisy zavatra mba nomanina kely e! Sao dia hangatsiaka ihany manko. Aty koa moa somary ambanimbanivohitra dia tsy mba misy inona hovidiana loatra ry Toky fa dia izao aloha ny zava-misy e! Miaina amin'ny zava-misy tsika. Ah! Vao tonga aho izany dia sakafo be no mitsena anà an! Ie! Dia tena misahirana mihitsy koa anie nareo ireto e! Tena hanim-pitoloha mihitsy anie izao arosonareo anà izao e! Ireto ve ho lany daholo? Ee, ny fandraisana an'lah anie atao makotroka mihitsy e! Izany e! Izay elah izay. Fa alohan'ny rehetra rehetra aloha an, dia fialantsiny no alefako voalohany e! Tena miala tsiny be dia be anareo tamin'ny tsy fahafahana fa tena tao anatin'ny fanomanana fanadinana mihitsy aho taminareo niantso anah iny hoe nifindra taty izany. Tsy mba afaka manampy anareo akory aho tamin'ireny ka tena miala tsiny ry izy mivady a! Hay, tsy misy tsiny re izany Toky a! I Ramalala koa ange fahasarana ny tsirairay amin'izao e! Tsy maninona mihitsy ka! Aza be resaka lesy fa tsisy tsiny izany ry Toky a! Ataovy tsara koa ny fianarana dia mba reharehan'ny fianakaviana lesy e! Ohatran'ny zokin'ny lahy zao ihany ka! Le ty lesy tsy miova mihitsy ka! Ka tedavy lahy hiova amin'inona indray ary aho? Ee! Ary ataovy amin'izay lesy aloha ny sakafo fa mangatsiaka a! Ie! Ao! Aza mihafahafa mihitsy ialahy fa ataovy ohatry ny any amin'ny lahy ihany ny aty! Dia izao koa lesy e! Hoe? Mijanona matory aty aminay ialahy anio alina an! Azon'ny lahy izany? Ah, ie. Aa, tonga dia tapahako. Sao dia hoe handeha hody eo manko. Fantatro tsara mihitsy ny fomban'lah fa ha, tsy hamenatra an'lah mihitsy ny hiteny hoe hody aho fa mbola hanao révision e, hanao an'izao sy izao sy izao e. Aa, tsisy hevitra lesy a. Fa rahampitso elah miara-miakatra amiko rehefa handeha hiasa. Mazava ve lesy a? Eny ary ko! Tsy maintsy hoe hijanona aho izany. Ny hevitra koa lesy misy ao a! Ee, sady ho aiza amin'ity andro efa maizina koa moa e! Sady mba mankafy kely ny hakanton'izao tontolo mahafinaritra izao koa ko! Zay anie hoa e! Ah! Tena mafana loatra koa aty izany a! Izany ary mahita tory mihitsy. Humm! Tena aleo angamba aloha andeha hanasa tarehy kely fa tena ohatran'ny tsy zaka mihitsy izany hafanana izany. Izay aloha angamba ny ataoko dia hamakivaky boky aho mandra-pahita tory. Andro efa amin'ny firy koa moa ko mbola mahita an'izay hoe hanasa tarehy ity izaho. Efa amin'ny 11 alina. Sady aleo aloha mitsaitsaika fa sao dia hanaitra an'izy roa eo aho e. Zay ahay. Hafa mihitsy rehefa mahazo rano ilay tarehy ka. Oadray. Ary ahoana koa izany jiro izany? Toa an? Toa mivadika matimaty anie izy izany e! Mitady ho brûlé ve? Ndre! Fa, fa inona izany reko izany? An, ohatran'ny hoe maheno famantaranandro mihodina mafy be aho. Marenina ny sofiko marina ka. Kay! Ay! Fa ahoana ary e? Manopy aho ve sa? Ay! Aa! Tena tsy zakan'ny sofiko izany ka! Ay! Aa! Hum! Fa inona izany e? Kay! Aa! Marenina ny sofiko ka! Toky a! Toky! Vonjeo aho e! Oh Toky a! Fa misy inona aty a? Fa inona ity mampikiky an'ilay eto e? Ah! Fa toa mijanona. Fa inona ity mahazo an'ilay ity a? Mijanona ry Toky a! Fa misy inona? Loza e! Ary manina ato amin'ny dosy amin'ity andro amin'ny 11 alina moa ianao e? Ah! Nofy ve? Tsia! Tsy nanonofy aho fa ah! Tena tsy nanonofy aho e! Ehe andana lesy matory fa aza manonofy mitsangana eo elah! Ty koa tena bandy mahita scène atao foana marina mafy hono. Tena tsy nanonofy aho ka! Hita fa zany ny musique. Nisy feo hafahafa be tena naka ren'ny sofina reko mihitsy anie teo e! Sady amin'izay io jiro io tsy mirehatra ohatr'izao fa mipipika be. Tsy haiko hoe misy inona fa ah! Lasa ny saiko e! Fa ahoana izany ry Mika? Nanonofy eo rindra fa io koa be resaka eo a! Efa hoe tsy nanonofy aho ah! Hum! Elah lesy aza manadala ohatran'io fa andao lah hiakatra hatory fa tsy hatory ampovoanay mivady elah! Aa! Tena tsy tsy eo aminareo marina ny toerana a! Tena mba marina may fa raha mba hatory irery eo amin'ny efitrao. Aa! Aleo aho hibata kidoro dia hatory eo amin'ny efitranonareo mivady ka! Mba marina e! Izay no mety aminao. Tsy maninona ary e! Ty tena bandy kamo sa mihitsy. Aleo izay no atao Mika a! Rehefa izay mba mampilamina azy dia tsy maninona. Sady jereo ange ity izy Rafite ratsy emboka mihitsy e! Ndao fanamboarako fandrianao ianao e! Eny ary e! Tena mba tsara kosa izany andro izany androany. Ie, tsara mihitsy. Fa tsy aleo ve tsika hitady toerana malomaloka azo ipetrahana e? Fa tena mafana be mihitsy izany andro izany an! Za koa izany tena mangetaheta mihitsy. Hay, re misy hazo re. Aleo eny tsika mipetraka sady eo mba malalaka tsara afaka amelarantsika lamba ipetrahana. Ndao ary e! Omeo ahy hoe lesy ilay lamba ao velariko. Ee, aleo anaovako azy fa ianao koa. Aza misahirana hoa ianao, tsy ilaina miondrikondrika. Vitako io. Ao, ary mipetraha amin'izay ianao. Dia tena tsara mihitsy izany rivodrivotra ity izany ka. Sady tsy dia be olona loatra ilay parc. Tena izany mihitsy. Ah, za zany tena mangetaheta mafy ka. Mika a! Azafady ve mba omeo anah ilay rano ao anaty harona ao azafady? Tena matin'ny hetaheta mihitsy aho zany. Hay. Rindra. Aiza izay rano eo e? Ao anaty harona ao a! Aa, tsisy an'izany ato. Sao dia mba adinonao indray aho raha nitondra an'ilay izy ka. Fa adinoko ahoana ary e? Ka tsisy ato ka! Tena nanamboatra rano mihitsy ange izaho talohan'ny hialantsika tany an-trano e! Sa ve mety hoe adinoko any an-dakozia? Ianao ity ry Rindra ka! Marina marina, atombeno tsara io sainao io a! Eny e, tsy maninona izany e! Aleo izaho andeha hividy vetivety fotsiny. Ange ianao fa mangetaheta be mihitsy aho ka! Manahoana Rindra? Oay! Fa iza koa ity ramatoa ity? Manahoana hoa? Fa iza ianao e? Toa fantatrao ny anarako? Ary aza mikitikitika ka! Fa tadiavinao ho safoina atao inona ary ny kiboko? Aza matahotra fa tsy hanao inona anao aho akory e! An? Izany ange io mpiambina anao sy io zazakely ao an-kibonao io. Tena vehivavy adala ity angamba ka! Na izao paoziny izao aza atao mampatahotra. Fa mpiambina sy ny zanako ahoana koa ianao ramatoa a! Ary esory ny tananao fa aza mikasikasika ahy ka! Etsoko vonjeo eto ange ianao e! Ampitandrina anao fotsiny aho fa handalo sedra mafy ianao sy io zanakao io. An? Misy fanahy ratsy mitady hanao ratsy anareo anie e! Fa ianao ve ramatoa ity adala? Mandehana ianao mandehana fa etsoko vonjeo ange hoa e! Toa izao paozinao izao mihitsy aza no ohatran'ny hanao ratsy anah raha ny fahitako anao ka! Mandehana ianao mandehana! Tsy hanao ratsy anareo aho ka! Fa mitandrema fotsiny fa efa misy fanahy mandehandeha any mitady hisompatra anareo. Inona ary no lazain'ity ramatoa ity izany? Toa fantany hoe misy zavatra hafahafa mihitsy manodidina anay. Ary sao dia mba mpamosavy ary ity ka! Fa aiza koa io ramatoa miresaka mirindra io? Raha ny fahitako azy ohatry ny hoe mpangataka an! Ohatray! Ary toa vao nahita ahy izy dia lasa niala haingana! Sady lasa nanao dihy maika mihitsy! Rindra! Fa iza iny olona iny? Toa vao nahatazana ahy mihitsy izy tonga dia lasa nitsoaka haingana! Raharaha ka. Toa hoe noana hono izy dia mba nangataka fotsiny. Hay e! Ah. Ity aloha ny ranosotro e! Gas Titan Taragas. Ny zanako marina. Mika! Mika! Mifohaza! Hay, tena matory be ity marina ka. Aleo jereko sao dia maninomanino ahy izany zanako izany ka. Ho avy aho zanako a! Ho avy Neny! Maninona izany zanako izany? Fa maninona zanak'i Neny? Odry! Fa ahoana no azahoanao an'iny famantaranandro be iny e? Zavatra nipetaka tamin'ny rindrina avo be ange iny e! Ary inona ny antson-drivon-jeo teo? Any hoa! Aza diridirina fotsiny ohatran'ny io ki neny fa matahotra a! Omeo aty iny famantaranandro io fa simba eo nge iny e! Tsy kilalao nge ty e! Tsy omeko ty ko! Anaty! An? Trako nge ty famantaranandro ty e! Ato za no mipetraka! Omeo aty fa tsy kilalao nge hoa ty e! Sao dia azeranao eo iny ka ho simba! Omeo aty hoa! Aza mafy loha ndry fa ho eto aty iny a! Simba eo nge iny e! Ary oay! Toa mihodina mafy be izy izany! Sady toa mihovitrovitra be! Aza mody anefa anie masiaka be fa. Ry lanitra ô! Inona re ity e? Vonjeo! Ry zanako marina! Taosintaomin'ilay famantarana ny rivotra ao anatiny ny zanako! Mika! Mika! Vonjeo fa lasa ilay zanatsika Mika! Vonjeo! Rindra! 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 An? An? Zanako! Aiza zanako Mika? Lasa ny zanatsika! Rindra! Nanofy ianao? An? Aa! Aoka izay! Aoka izay aloha, tony tsara mihitsy! Avia aloha fihiniko ny vadiko e! Aoka izay an! Fa, fa nofy ahoana e? Hum, angamba ianao nanofy ratsy e! Ity aloha, ao misotro an'ity rano ity ianao vetivety. Izay. Dia mba tantarao ahy aloha izay nofy ratsinao izay e! Ao lesy mba asiana dombera kely aloha, ao père! Ao ary e! Eny e, ity lesy efa ho firy volana izay tsy hita mihitsy. Eh, eh, nga moa hita lesy e! Sahirana amin'ny fianarana dia tsy dia afaka mandalo loatra. Fa ahoana aloha ny vadin'lah ao e? Tsy efa miandry andro ve izay izy? Ao lesy izy ao a! Ie! Hitan'lah ihany koa moa ny vehivavy rehefa hoe bevohoka izay. Aiaiai! Mihanta letia a! Tena vehivavy mihanta! Ka mila tambitamby kosa izy ko! Izay nge no ilana an'lah e! Ilain'ny vehivavy mihitsy izany indrindra moa izy mitondra vohoka io. Nareo indray ve moa no atoro an'izany fa tsy hoe dia mody fanina eo fotsiny. Le izy anie hoe tsy mampaninona ahy mihitsy e. Fa za fotsiny tena mampalahelo ahy loatra izy amle izy amzao fotoana izao. Zao zavatra rehetra tsy misy dikany rehetra izao dia iferetany aina daholo. Fa zany lesy eo ihany fa dia tsy nasian'i Lamar intsony mihitsy moa zany ny tranonay a. Ay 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 ay. Ny ahy kosa lesy efa zavatra mazava ny teniko a. Inona indray? Tena tsy manitsaka ny tokonam-baravaran'lisany intsony mihitsy aloha e. Zay aloha dia efa lazaiko a. Raha mbola ao amin'iny trano lisany iny lisa no mipetraka aa azafady a. Misy tsy milamina mihitsy ao. Averiko amin'ny lafoana mihitsy izany fa humm tena tsy moramora kosa aloha ilay nahazo an-dray alina iny e. Elah sy Rindra lesy dia mitovy mihitsy an. Tahotra loatra. Tena marina e. Fa ahoana? Rindra koa aho an. Isan'andro dia mitantara angano amiko foana. Tratran'izao aho hoe nisy an'izao niseho tato an-trano hoe sady raha nisy an'izany matotoa izany ve teo maninona ary ity no tsy mba mahita an'ilay zavatra hafahafa lazainareo mihitsy an? An? Elah isany mihitsy no efa tena saro-tahotra loatra. Ee zany izy aza ko. Efa mitaraina koa zany ny vadin'lah. Ny an'i Rindra indray lesy efa tena kandosana mihitsy ny azy an. Aizako vao manomboka maizimaizina io andro io dia efa tsy mahazo miala. Ireo mialona tsy maintsy ampirehetina foana, tsy azo pihana io. Elah tsy mahazo matory alohan'izany mihitsy fa dia miandry azy tena hiesona sy hieritra ry ty e! Hoe mahita tory tsara izy, zay no tena vao hoe miezaka mba maka torimasony. Henjana ry ty le manambady e! Eny hoa, dia tena. Tena manambady bevoka. Ee, mbola tsy sendra ny lahy manko dia mahay miresaka eo mihitsy. Mbola tsy sendra ny lahy, mbola tsy sendrana vehivavy bevoka ko hoe mbola tsy sendra. Aa, ry le resaka totoma zany e. Hay ve. Tsy mahabandy anie lesy ny miaina amin'le izy e. Fa za aloha dia manoro hevitra ihany an. Inona indray? Tena raha za nareo miala amin'io trano io an. Sady ny vadin'ny lahy bevoka. Sao dia mba hisy fiantraikany amin'ny zaza ao an-kibony ao ny tebiteby iainany isan'andro. Trano oviana ve lesy no azo dia hoe ialana sady a? Sady tsy misy n'inon'inona zany hoa io! Ny sain'lisany efa tsy milamina sady kanosy lisany. Eny ary ko! Afaka adidy amin'ny fatana aza eko. Ho tadidin'lah ihany izay teniko izay rehefa sendra azy lah indray andro any. Marina raha tsy hitako mitombina ihany ilay zavatra andresan'ilay ramatoa iny. Fa iza anefa iny e? Dia ahoana koa no nahafantarany an'ahy? Maninona no fantany ny zavatra iainako sy ny zavatra manjo an'ahy? Sa ve iny no namosavy an'ahy sanatria e? Ah! Tena reraka mihitsy aho izany ka. Aizako isan'andro izao dia tebiteby foana ny ainako. Mika koa mba resahana tsy mino izay lazaiko mihitsy izy. Za nefa dia ferin'aina foana ato isan'andro. Nefa dia za irery no ato anatin'ity trano be ity. Fa mba aiza marina moa Mika e? Toa izao mbola tsy mody ihany. Ny andro aty efa amin'ny fito ora hariva marina. Oay! Ary misy zavatra mianjera ange any ambony any izany e! Ah, andraso jerena! Tena vaky ilay fitaratra marina. Fa ahoana koa ary navaky ity fitaratra lehibe ity tato e? Nefa varavarankely ny tsara daholo, tsy afaka hoe hidiran'olona avy any ivelany mihitsy. Dia ahoana ary izany navaky an'ity teto? Hay! Fa inona koa ary izany? Hay! Marina marina. Toa feona famantaranandro mihodina mafy be. Dia inona daholo izany tabataba be izany e? Hay! Lanitra ô! Hay! Misy zaza mitomany koa izany. Ah! Tena varahontsana aho marina ka. Hay! Tapaka daholo koa ny jiro. Aiza koa ary Mika? Hay! Inona daholo re izany zavatra izany e? Hay! Toa tadidio be. Marina raha tsy hivoaka aty marina. Vonjeo e! Hay! Maninona ianao e? Ary ino ity mampitomany anao sy mampitabataba anao eto ka? Mika! Maninona? Vonjeo aho Mika! Matahotra aho! Matahotra aho ka! Fa maninona ianao e? Tone tsara aloha! Inona ny atahoranao? Tsisy n'inona anie eo e! Ilay fitaratra dia. Ilay famantaranandro be. Indra! Ny jiro. Indra hoa! Maninona ianao? Dia maninona ireo zavatra tanisainao ireo ka? Oay! Mika! Mika! Maninona hoa? Ary toa niverina amin'ny laoniny ilay fitaratra be vaky teo. Dia nandeha koa ny jiro. Aa! Tena tsy hijanona ato intsony aho ka! Tena misy zavatra hafahafa ato amin'ity trano ity. Aa! Andao mihitsy aloha ianao sasana ny tarehinao. Dia mila maka aina tsara ianao fa jereo anie ity ianao e! Reraka sy tena tsemboka tanteraka mihitsy. Sady aza mangovitra be ohatran'io moa e! Za anefa eto e! Dia mbola tsy hainao mihitsy izany ianao fa misy zavatra hafahafa ato? Mika a! Vaky ange hoa io fitaratra be io teo e! Tapaka daholo koa ny jiro. Ireo entana hitanao rehetrarehetra ato an-trano ireo nihetsika daholo. Tabataba amin'io tsy ifandrenesana mihitsy. Hatramin'io famantaranandro be io aza nihodina mafy be naka ren-tsofina. Dia za an! Za sy Tom ilay tadio be teo. Avia aloha aty fihiniko mafy ny malalako e! Dia mbola mimehy ihany ianao e! Io ary izao izy hitanao io vaky angaha ilay fitaratra? Dia maty ve ny jiro? Dia mikorontana ve ny entana? Ianao ity rindraka aa! Reraka loatra akia ianao a! Zay no mahatonga anao manao an'izany fa tsisy n'inona ato akory. Aza matahotra izany, sady za anie hoa efa eto e! Dia rahoviana ihany ary ianao vao mba hino izay lazaiko e? A! Sa hiandry anah efa hanjavona sy ho faty ianao vao hino? Lazainao fa manofy foana aho. Reraka e! Dia manina koa raha lazaina fa adala mihitsy aho e? Aa! Ary aoka izay hoa e! Izany koa ve dia mampiakatra anao ohatran'izao e! Mba midina kely aloha. Manina ary tsy hainao mihitsy miaina an'izao zavatra iainako izao. Amin'izay tsapanao tsara ny ngidin'ilay izy. Za aloha ry Mika dia efa miteny a! Tsy hijanona irery ato intsony mihitsy aho. Eny hoa. Ao fa tsy handeha hiasa intsony aho rahampitso e! Hijanona hiaraka hipetraka ato foana tsika sy ny malalako. Aleo aloha za andeha hiantsena vetivety Rindra. Tsy ela any ka. Hum? Aa, za tsy avelanao irery eto ka. Ndao hiaraka. Io indray ndry a. Reraka any anie ianao e. Za tsy ela any aza matahotra fa hitondra tacos ndry rehefa miverina. Aa, za hoa tsy hijanona irery ato. Hum! Na miara-mandeha tsika na miara-mijanona. Aa, rehefa za zany dia aleo le atody ao ihany no endasina dia vita. Vao reraka any ianao aa. Za zay dia efa miteny lavidavitra eny anie ny tsena e. Za nga moa maninona amin'izany e? Fa inona koa ara no mampihaodihaody an'io ramatoa ivelan'io vavahady io foana e? An? Efa ela ihany no nahitako azy nivezivezy teo an! Za tsy te hiteny any indrindra aloha fa ngamba tora-kovitra eo indray izy raha vao fantany izany. Dia inona anefa no ataoko ka? Andeha ho anatonako eny ve? Za koa nefa ity raha vao mihetsika eto dia efa arahany rindra foana. Izy tena tora-kovitra tanteraka mihitsy. Mika a! Hitanao ve io le vela vavahady io? Sao dia mba mitady antsika ary izy io e? Ohatry ny efa ela ihany aho nahatsikaritra anazy io teo manko a! Hay hitanao koa io? Aleo hidinako eny e! Anontaniako. Hum, za koa hiaraka aminao ka. Eo indray ianao. Ah, ka za tsy hijanona irery ato ka. Andao ary e! Eh! Eh! Tady olona angaha ianao sa ohatry ny efa ela ihany nahitako anao teto a? Tena ity ilay ramatoa tany amin'ny parc iny marina. Fa iza ary ity e? Eh! O ramatoa ty a! Ianao anie izany resahako izany e! Inona no ataonay ao? Fa inona tadiavinao e? Manina ianao tsy mamaly fa midiridiry eo fotsiny? Eh eh! Tsisy adalainao ramatoa ty a! Lasa ianao mandeha any! Sao dia antsoiko polisy eto a! Tsy azo ijanonana ny eo! Lasa hoa ianao mandeha any! Lasa hoa a! Fa inona ary no mampihanahana an'ilay ramatoa ty? Ianao ve. tsy mahita gasy e! Mbola hitady anah nareo indray andro any. Eh! Fa iza ianao e? Dia inona no tadiavinao? Aa! Aleo handeha any Rindra. Olona adala ny fahitako azy. Ndao tsika hiditra any an-trano. Tena ohatran'ny hafahafa marina ka. Fa inona ary no misitery fonosana iny? Asa izao raha ho tratra ato amin'ny birao any ato ilay madama iny. Ah, ohatran'ny misokatra ihany aloha ny varavarana izany e. Aleo tonga dia hidirako. Io iny. Manahoana tompoko? Manahoana ianao? Mipetrapetraha. Misaotra betsaka. Izaho ilay nividy ny tranonao. Izaho sy ny vadiko. Mino aho fa tamana tsara nareo mivady ao a! Tena tsy tamana madama a! Izay indrindra no andehanako aty aminao aty. Aha! Fa tsy tamana ahoana? Izay oa! Fa manina kosa moa madama tsy lazainao hatrany am-boalohany hoe misy matotoa ny trano namidinao taminay? Tsy azoko. Fa misy matotoa ahoana koa e? Tena mijaly aho madama a! Sady za ange olona bevohoka e! Tebiteby foana no henoko ao isan'andro. Ny vadiko anefa miasa dia hariva vao mody. Aa! Tena mbola tsisy nitaraina tamin'izany kosa aloha madama a! Efa betsaka ihany ny olona mipetraka tao fa tsy mbola nisy ohatr'izany ka! Tena mba azafenina re madama a! Mihatra aman'aina ange izy ity e! Io trano io an, efa novidianay io tsy afaka hoe hialanay tao intsony. Fa mba tiako hazavainao ny tantaran'io trano io mba handinihanay ny tokony hatao. Mba azafenina re madama a! Fa vehivavy ihany nge ianao e! Ka tsy hitako anie izay lazaina aminao e! Trano tsy misy tantara izany io fa mitovy amin'ny trano rehetra ihany. Ary averiko aminao fa tsy mbola nahenoana zavatra hafahafa izany hoa tao. Tena miala tsiny madama ka! Hum, izay fa izaho koa mbola mifanao fotoana amin'ny client hafa. Izay fa andeha hamonjy an'izay aloha izaho e! Voatery tsy maintsy hamela anao aho fa sao dia tara eto ka! Madama a! Mahazo an'ity vadiko ity. Jereo ity izy raha tsy miha-mahia andro aman'alina. Aiza ko efa isak'alina izao dia manofy ratsy foana. Hum. Ny tsaratsara angamba dia aleo izy alefa maka rivotra any an-dry mama mihitsy aloha. Mampalahelo ahy loatra izy. Ferin'aina foana isan'andro izao. Ny tena mahagaga ahy dia izy ity hoe mahita zavatra foana isan'andro, mahita zavatra hafahafa ato an-trano io. Nefa raha misy an'izany maninona aho no tsy mba mahatsikaritra an'izany mihitsy e? Hum! Ohatran'ny sarotra inoana mihitsy aloha ilay izy e! Nefa koa toky aho raha dia tena nanizingizina mafy mihitsy fa misy zavatra ato amin'ity trano ity. Humm! Aleo mihitsy izy aloha alefa kely maka rivotra e! Dia ho hitako eo raha ohatra ka tena misy an'izany mihitsy eto na tsia. Mika a! Mika a! Humm! Efa matory nga ianao izany e? Humm! Rindra mba matoria moa ianao e! Tsika anie handeha vao maraina be rahampitso e! Ka za tsy mety mahita tory mihitsy ko! Aa! Mba miezaka re moa e! Mbola lavitra be anie ny lalana ho alehantsika e! Sady jereo efa amin'ny firy alina ve rangaha zao? Hay! Efa misasaka alina mihitsy kay! Matoria amin'izay moa e! Eny ary e! Sady ny feonao izany koa efa tena te hatory mafy ka! Tena marina raha hita tory indray aho. Tena mandeha be izany saiko izany. Miky ity toa renoka be izany. Torimason'olona izany marina ka. Aleo aloha hiezaka hatory ihany aho e. Neny ô! Neny! Voice an'i Neny a! Ah! Zanako marina. Ahoana akia? Ampinga Neny aty e! Ampisehoako zavatra. Zavatra inona akia izany a? Ary mangatsiaka be ange izany tananao izany e! Tsia! Aza miteny mafy Neny a! Sao tadro ange dada e! Ndao hidina any ambany tsika. Ndao ary e! Ary mandehana moramora fa malama be nge le gorodona e! Za ary zany mitady hisosa mandeha amle izy. Ahoana fa tantanako Neny e! Zay! Kely sisa tsika dia tonga a! Fa ho aiza isika e? Zay! Andraso Neny vetivety eo fa haka seza aloha za. Fa ataonao inona ary seza e? Ilaiko ry Neny a! Fa inona ary ty ataon'ity zanako ity marina? Midina ianao teo fa mianjera teo nge ianao e! Ka tsy takatro Neny fa mataranandro be io raha tsy miankina amin'ny seza aho e! An? Ao mba tazomin'i Neny tsy hihetsiketsika ilay seza, hoy. Fa ataonao inona anefa io e? Mavesatra be nge hoa io e! Midina ry teo! Efa kely sisa dia azoko ry Neny a! Kely sisa ry Neny a! Zay, zay fa azoko. Dia ataonao inona izao io? Ka Neny ange ho ampidirina ato amin'ity vata kely ato ambadika ity e! An? Fa maninona no ampidirina ho ao e? An? Aza miteniteny foana eo ndry fa ndao tsika andeha hatory ka! Ka tsy maintsy miditra ato Neny fa tezitra ity famantaranandro ity vao mandà eo Neny a! An? Ao haingana! Fa inona ary ty ataon-dry e? Ary aza atosika ohatran'io aho ka! Vata kely io ary ve dia ho atonana fa ndry ve maninona e? Ka tsy hanaiky moramora izany Neny e! Sa asaiko tonga dia ateliny Neny? Rehefa tsy hanaiky moramora dia izay no ataoko a! Ry lanitra ô! Fa inona ary ty ataon-dry ity? Matahotra akia Neny fa aza manao an'io a! Oay! Ary io indray fa nadina mafy be ilay famantaranandro! Sady mihozongozona be ange izy izany e! Fona re! Fa inona ary tadiavinareo e? Ataonareo inona ary aho? Kay! Ry fa misintona mafy be ny voloko izany! Kay! Marary re! Aa! Ka za tsy hiditra ao izany hoa! Hay! Marary aho marina! Ary aiza ny zanako teo? Nankaiza ny zanako? Ah! Vonjeo! Zanako marina! Hay! Zanako! Hay! Rindra! Rindra! Fa maninona ianao? Nankaiza izy teo? Kay! Ny voloko! Hay! Nanofy ratsy indray ianao Rindra! Ah, tsy nanofy ratsy izany aho ka! Efa impiry ary ianao lazaiko fa tsy manofy izany aho a! Aa! Tsy manofy izany aho! Ee, mitonia amin'izay aloha ianao e! Tsy misy niniana akory anie ao e! Za ty e! Aa! Sao dia izao dia handeha Mika ka! Tsy hijanona ato intsony aho! Ao ianao hangalako ny entako! Ohatray! Mijanona ianao raha hijanona fa za handeha! Izany ny ainako tany Toky a! Tena tsy tamana intsony mihitsy aho. Ah, za anefa impiry miresaka tsy mandresy lahatra an-dRazoky hoe mialà ao fa humm, tsy azoko mihitsy e! Mafy loha be mihitsy lery. Ka Mika ange hoa tsy mino izay lazaina aminy mihitsy e! Lazainy fa manofy hono ahy e! Nefa dia tena misy ange ilay izy ry Toky e! Ary ny mahagaga an, dia misy ifandraisany amin'ilay famantaranandro be ao foana ny zavatra hitako sy iainako. Za mino fa tena misy zavatra mifono azy mihitsy io famantaranandro io e! Fa na za le tany tamin'iny koa aza anie dia naheno azy io nihodina mafy be mihitsy e! Sady tena nisy feo hafahafa mihitsy tamin'izany. Ireny efa notantaraiko anareo ireny. Tena izany mihitsy. Fa za ange efa nandeha tany amin'ilay olona nivarotra an'io trano io taminay e! Ein? Dia niangavy an'azy aho hoe mba lazao aminay aho raha misy zava-miafina amin'io trano io fa tena mijaly aho. Dia izy moa tsy niteny fa tsy misy ininona hono ao. Izany an? Tena vaky lohako ry Toky a! Inona no tokony hataoko e? Ary maninona moa raha tadiavina ilay ramatoa kely notantarainao teo iny e? Matoa manko izy nampitandrina sy miodiodiao manodidina anareo eo an! Dia mety hoe misy zavatra fantany izany. Tena za koa nieritreritra an'izany mihitsy. Dia aiza anefa no ahitana an'iny? Aleo fa hanampy anao aho e! Hiverenantsika aloha ilay toerana nahitany anao voalohany an! Mino aho fa ho hitantsika eo ihany izy. Sady izy rahateo koa anefa mitsongotsongo dia anao ihany e! Ah, tena mety mihitsy izay. Aleo izay no atao ary e! Gasytitan Taragas. Ah, tena mafy koa ity mijanona irery ato amin'ity trano ity izany ka. Hitako rindrina ohatran'ny hoe aolo aolo izany mihitsy. Reraka tanteraka mihitsy aho izany. Andeha hiakatra hatory amin'izay aloha ka. Zao zany ialahy ry Mika vao hoe hatory irery. Ndry, toa tapaka koa ty jiro. Maizina tanteraka mihitsy eto an-dalantsara ka. Ary inona koa izany vohitsako izany? Andraso hoe tsilovina amin'ity telefaonina ity. Oay! Toa ilay famantaranandro be ity. Zavatra nihantona ery amin'ny rindrina ve dia hoe tonga eto ambany eto? Ahoana koa no hahatongavan'ity teto ka? Sa ve hoe saika ho ampiriminy indrindra? Hum! Angamba kosa mety hoe saika hafindra ny toerana ka! Dia adinony teto. Zay ilay tsy mamerina zavatra amin'ny toerany izay mihitsy ilay manahirana. Aleo aloha ity apetraka eto amin'ny sisiny eto fotsiny e. Rehefa mazava ny andro averina amin'ny toerany. Io indray, io indray ilay ramatoa ohatry ny adala io. Ary aleo tonga dia anatonako mihitsy. Eh! Eh! Fa inona indray no ataonao eo? An? Tsy efa niteny taminao hoe tsy azo ijanojanonana eo? Vavahadinay anie ity e! Lasa ianao mandeha any. Lasa ao aho! Fa inona mihitsy no tadiavinao e? Ohatra hoe, inona izao no mampidiridiry ny masonao eo fotsiny? Lasa ao aho ianao mandeha any. Moramora aloha ianao ramose a! Moramora ahoana e? Efa niteny taminareo anie izaho hoe mbola misy ilainareo an'ahy e! Ilainay ve? Tsy mitady mpanampy izay ramatoa ty a! Ary lasa ianao mandeha hoa a! Lasa ianao sao dia fohako hampiara eo! Izao no izy ramose Mika a! Hein? An? An? Fa hono hoa ramatoa, taiza no nahalalanao ny anarako? Sa nakanaka information tany dia mitady hangalatra aty amiko aty? Tandindoza ny ankohonanao ramose a! Indrindra indrindra io vadinao bevohoka io. Hampahafantatra anao an'izany fotsiny ny diako. Enao manko toa miseho mafy loatra ko! Tsy miraharaha ny tenim-badinao mihitsy na indray mandeha aza. Hay enao mihitsy izany no namosavy amadiko an! Saro-pantarina velively mihitsy. Mpamosavy ianao! Ho hitantsika eo na za no mpamosavy na ianao miziriziry amin'ny hevitrao e! Hum. Ka loza toy ny ahoana ary izany hoe mandidona ny ankohonako ka an! Cyclone sa tsunami sa corona sa Ah, za koa ty ramatoa ty ohatran'ny hoe mandany fotoana aminao eto fotsiny an! Zany le hoe mandany fotoana amin'ny adala. Ah ah, mbay ianao andehanako. Mbay hoa! Ary Roxana, tompo fiara eo anie ianao e! Tadidio fa za zay lazainao hoe adala sy mpamosavy an! Za rery ihany no afaka hanampy anareo, aza adino izay teniko izay. Hanampy? Inona no ilako fanampiana aminao? Ianao ary ity ilay tsy ho tafajoro fa mahikongana ohatry ny inona? Manana ze ilaiko aho ramatoa ty a! Azonao zany? Hum! Sao dia enao no miseho mampiresaka ahy io ary no tena hoe mila fanampiana amiko ka! Mitady apango ianao sa tapa-mofo sa an? Tsy misy intsony ao e! Efa nomeko ny tôtôkeliko. Dia lasa ianao mandeha any an! Aza mihaodihaody ety amin'ny tanànako ety intsony hoa ianao! Miseho mafy loha ity ramose ity a! Hum! Mbola hitady anah ianao indray andro any e! Ka zao ny antsoko anao ry Liza a! Tsy misy afa-tsy ianao irery no mahalala an'io tantaran'io trano namidiko io a! Ka dia mampitandrina anao aho izay! Fa raha misy mipika na ny kely akory aza ny tsiambaratelon'io trano io dia miomàna fa ataoko mahita ianao. Ilay olona mipetraka ao amin'izao mantsy efa tonga teto amiko teto ka manomboka miaina zavatra hafahafa. Ka dia miteny anao aho izay a! Mitondra voka anie iny olona iny e! Sady raha ny fahitako azy efa tsy ho ela dia ho teraka. Ataoko ahoana moa ny hijery azy fotsiny sy ny fahoriany fa tsy hanampy azy aho izany e! Mba aoka re izay ry madame ity haratsiatsy anao ity a! Tsy efa fay ve ianao e? Ah! Aza mbazaha kely ny anaranao tenitenenina a! Tsy mahafantatra anah angaha ianao? Araho fotsiny izay lazaiko dia izay. Sady fantatrao tsara koa nefa izay namoaka secret teo dia niara-nahita ny vokany e! Tsy misy tafavoaka velona eo. Ianao sisa mbola miririha eny. Ka raha mbola te ho velona, akombony io vavy io. Ataovy izay ataonao fa za tsy azonao tororoana amin'izany e! An! Olon-dehibe aho mahafantatra ny tokony ataoko ary tompon'andraikitra amin'ny safidiko aho. Tsy ianao mihitsy ny handidy anah. Ese ry Lizy e! Tsy mahafantatra ahy marina ianao an! Sa minia tsy mahalala? Inona no tediavinao e? Fantatro tsara ianao ka! Hum! Tena diso fantatro loatra aza. Fa za tsy azonao ampiroroana amin'izany. Ataovy izay ataonao fa tsy matahotra anao ny aty. Liza! Izany no famalinao anà? Mitady loza angamba ianao ka! Tsy misy dikany amiko akory anie ny mamotika ny fiainanao e! Tsy raharahako e! Ataovy hoa izay ataonao. Hafa anie ilay Liza kely fahiny e! Saingy efa nihiratra ny masoko ankehitriny. Tsy matahotra anao izany aho. Liza! Liza! Miverena ianao a! Liza! Tena lasika ilay atao katsaka iny ny marina. Aleo hanao eo fa ho hitany eny tsara ny hanaovako azy. Tena henjana rakahy le irery ato an-trano ka. Tena aleo alaina amin'izay rindra fa aa tsy vitako intsony ity. Rahampitso tonga dia ho alaina. Sady tena malahelo azy mafy mihitsy aho izany. Tsy vita mihitsy ity misakafo irery sy matory irery ato an-trano ity. Dry, ary manina koa ity famantaranandro ity izany? Toa ohatran'ny mihodina mafy be. Angamba kosa tady ho simba ka. Jereo ity izy fa toa vao mainka miha mafy mihitsy ny fihodiny. Fa ahoana ary ity? Kay! Tena ohatran'ny fanina koa aho izany an! Ha! Manjavona ny masoko. Azo nariana tampoka teo ary aho. Mavesatra be ny lohako izany ka. Angamba ve niakatra indray ny tension-ko e? Kay! Kay! Ah! Marina raha tsy tena. Kay! Mankarentsofina be koa ny feon'ity famantaranandro mihodina ity. Ah! Fa inona re ity e? Ah! Aleo aloha hikisaka moramora hamonjy fandriana ka. Tena fanina izany. Tsy hijanona ho azy sy ho faty ho azy eo ve io e? Ah! Efa adiny firy isika nivezivezy teto fa tsy nahita an'ilay ramatoa kely iny mihitsy. Tena mody angamba aloha mety e. Rahampitso indray tsika manohy fikarohana. Ndao ary e. Reraka mafy aza. Oay, Toky a! Aa? Tsy ilay ramatoa kely iny ve ry? Aiza izany? Aiza e? Tena izy mihitsy iny ka! Mahia kely ohatran'iny mihitsy manko izy. Ary andraso aloha tonga dia antsoiko raha izany. E! E! Azafady ange e! Aa! Tsy mety mijanona mihitsy izy izany an! E! Madama a! Mijanona vetivety ange azafady e! Aa! Tena aleo hihazakazahana mihitsy fa tsy mety mijanona izy izany. Madama a! Madama! Ahoana ny anao e? Fa maninona no enjehanao? Azafady ange madama a! Tena misy ilana ianao maika be mihitsy. Mba miangavy re ramatoa a! Afaka mba miresaka aminay vetivety ve ianao? F'inona no ilainareo anah e? Ary aza sakasakana ny lalako fa maika hody aho. Tena miangavy re tompoko ô! Tena ianao mihitsy no tadiavinay. Misy zavatra hiresahana vetivety aminao re e! Eny ary e! Fa tsy afaka hijanona ela fa mbola maro ny zavatra enjehako an! Ka inona ary no tadiavinareo e? Fantatray ianao fa mahafanta-javatra tsara ka izany mba iangavianay aminao e! Mba lazao anay ny anton'ireny zavatra rehetra ireny. Dia inona koa no nahatonga anao nampitandrina anah hoe tandindomin-doza izaho sy ny zanako? Ahoana no itenenanao an'izany? Tena tsy afaka hilaza n'inon'inona aminareo aho madama kely a! An? Marina hoe mahalala zavatra miafina tokoa ny tenako, saingy tsy hilaza izany aminareo aho e! Misy mifofo ny aiko raha ohatra ka mivoaka ny tsiambaratelo rehetra. Maninona tsara? Izay hoa. Ianao ange nilaza tamiko hoe anjely mpiambina hiaro ahy sy ny zanako e! Koa maninona ianao mivadika indray ary? Sa miteniteny foana mihitsy ianao? Mafy anie ny zavatra iainako amin'io trano io ramatoa e! Ary tena marina ilay voalazanao fa misy fanahy ratsy misompatra anà mihitsy ao. Raha mitongy aho re mety hisy fiantraikany amin'ny zaza ao an-kiboko mihitsy e! Tena mangavy aho re! Inona no tokony hataoko? Inona no tokony hataonay? Lazao re tompoko ô! Tena mafy anie ny mahazo anay e! Vonona hiaro anao izahay. Ary aza matahotra fa hifanampy tsika. Eny ary e! Vehivavy aho ary mba natera-behivavy koa. Ao fa holazaiko aminareo ny tantara. Eny ary e, lazao fa mihaino anao izahay. Liza aloha no anarako an. Mpiasa kely tao amin'io trano io aho taloha. Ary mpivady izay no tompon'io tamin'izany. Rehefa nandeha moa ny fotoana dia bevohoka io ramatoa io ary niteraka vavy kely zareo. Tena tokantrano feno fitiavana io tokantranon'izy telo mianaka io. Tsy mba hita tao mihitsy izany hoe disadisa izany. Tena tian'izy mivady io zanany io e! Hay! Nisy fotoana anefa dia narary be io zaza io, dia tena nitarika hatramin'ny fahafatesana mihitsy aza. Rehefa maty ilay zaza dia araka ny fomban-dry zareo moa dia nodorana ilay faty ary notehirizina tao anatina tavoahangy kely izay. Tavoahangy kely izay no notehirizina ny vovok'ilay faty. Dia namboarin-dry zareo fitoerana tsara tao ambadik'io famantaranandro be ao aminareo io e! Humm! Tena saro-pady io zavatra io a! Taty aoriana rehefa maty izy mivady ka hoe nisy olona nipetraka tao amin'ilay trano dia tena nidiran-doza daholo izay nikitikitiky an'io famantaranandro be io. Tato io vao kitihana io an! Dia mamoa ilay fanahy notehirizina tao anatiny io. Azonao ve aloha izany e? Maninona tsara? Izay izany ilay tavoahangy kely hitako tao? Ilay izy ary nefa nariako e! Inona? Tavoahangy tsy misy iniana fahitako anazy dia nariako any anaty korotan'entana any. Ka zay no mahatonga azy miseho aminao io foana. Zavatra saro-pady be anie iny e! Ary tena saro-pady! Dia inona izany no tokony hataonay? Ny tokony hataonareo voalohany aloha an, dia ny hamerina an'iny tavoahangy kely iny ao amin'ny toerany. Na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Za aloha tena tsy afaka mikasikasika sy miditra ao mihitsy fa anjaranareo no mitady hevitra hamerenana azy ao e! Ka eo indrindra ange ilay olana ry Liza e! Marina raha ho hita intsony iny tavoahangy iny. Ka tsy maintsy atao izany ry Rindra a! Ha! Enga anie mbola tsy nanaretana tao Mika marina. Fa hono hoa? Dia iza izany ilay vehivavy nivarotra an'ilay trano iny taminay? Fianakavian'ilay ramatoa maty izy iny. Vao maty izy mivady dia iny niandraikitra ny fananana navelan-dry zareo. Hay! Fa izao an! Rehefa vitanareo soamatsara ny namerina an'ilay tavoahangy ao amin'ilay toerany dia teneno aho. Anjarako indray ny ambiny sisa. Tena mahavariana fa ahoana ary iny zavatra niainako omaly iny e? Tena jambena tanteraka mihitsy aho. Ny lohako ary izany tena mbola manaintaina mafy mihitsy. Hum! Ohatran'ny mitombona ihany ilay hoe misy toto maty io trano ity an! Raha araka ny fitantaran'i Trindra sy Toky dia toa misy fifandraisany amin'iny famantaranandro iny daholo ny zavatra miseho ato. Dia tena izay izany ilay nahazo ahy omaly iny? Ha, sao dia mba misy ody gasy kosa ary ilay tavoahangy kely hitan'i Rindra tao e? Marina raha tsy tena hafahafa mihitsy ka. Za ary fanina tanteraka tsy nahita lalakombana tsony mihitsy. Humm! Mahalasa saina ahy mihitsy izy izany. Aa! Aleo mihitsy ary angaha andeha hijery ambadiko a! Tena tsy mahatamana koa ato. Toky ity miantso ahy ity. Allô? Allô? Ahoana ity Toky a? Allô Ramika? Ahoana ity e? Inona vaovao an'lah any? Tongava lah aty amin'ny hopitaly sao dia izao fa ho teraka ny vadin'lah. Dia efa mety zaza izy ato an! Zany ve ry ty? Aa! Aleo lesy vao avy aho, zao dia zao tonga dia hanainga. Ahoana izay no nahitana an'io tavoahangy io? Ka tsy maintsy karohina ry ty izany a! Aa! Tena nety-kizo koa lesy ka! Marina e! Nefa dia tsy ho afa-bela mihitsy izany raha ohatra ka tsy hita izay zavatra izay. Za koa anie ry ty ka tena nanomboka raiki-tahatra mihitsy e! Za anefa oviana niteny an'lah fa elah mihitsy no tsy mihy maty raha tsy avy mandevina e! Dia zao izy zao. Aza manome tsiny intsony lesy moa. Humm sady za aloha tsoriko fa tena tsy hijanona eto aminareo eto aho an! Andeha ary efa kelikely eo. Na io vadin'lah vao tera-bao io aza humm tsy tokony entina taty mihitsy aloha. Ndao moa lesy ampio aho fa Ah! Ah, ny zavatra angatahako fanampiana amin'lah anie dia mba hikarokaroka an'izay ao anaty korontana hitana rehetrarehetra ao e! Dieny mbola matoa rindra a! Ndao lesy a! Vahaolana no tediavina haingana amin'izao zavatra mihatra aman'aina izao. Oay! Ary nankaiza ny zanako teto? Ny zanako marina? Aiza ny zanako? Mika! Mika! Ah! Fa tsy izy ve izany mitomany be any ambany any izany e? Fa aiza ary izany zanako izany? Ah! Tena aleo ahidina mihitsy ka! Ry lanitra ô! Marina tsy ao anatin'io famantaranandro io izany feo izany. Dia dia sanatria natelinay ve ny zanako? Loza inona re ity e? Aiza ny zanako e? Izany indray ilay feo marina. Hay! Tena marenina ny sofiko ka! Aa! Ary toa miha manatona koa ilay famantaranandro. Mifona re tompoko ô! Mifona re! Avereno ny zanako. Kay! Tena fanina marina ka! Mika! Vonjeo aho! Tena tsy zakako ny lohako. Mangotana re ny voloko e! Kay! Zary zavon-drangotra ny tarehiko izao marina. Kay! Marary aho re! Mika! Aa! La hanaiky aho lesy ry Tompo fa tena very izay zavatra izay a! Oay! Oly ity ry Mika! Tsy izy ve ity? Aiza hoe? Ity e! Tena iny mihitsy ity angamba! Ao e! Aa, tena izy mihitsy ity! Ary andao lesy apetaka raha izany a! Hay! Aoka aloha fa tena tsy afaka marina a! Misy mamatotra ny tongotro. Hay! Oay! Fa manaiza ity ialahy? Hay! Misy mamatotra ahoana? Mandehana lesy a! Mandehana apetao ity zavatra ity haingana lahy! Eto aty ary e! Ity! Hay! Hay! Mafy koa izany rivotra izany aty a! Loza ity! Oay! Hay! Tena zaka re marina! Ah! Tsy voatohatra! Tsy voatohatra intsony ity! Mika e! Maty aho! Maty aho ny lohako! Izay indray ilay feo! Izay indray ilay feo! Ary, ary toa maheno ny feon'ny zanako mitomany ilay ity aho! Ny zanako marina! Ny zanako! Ny zanako! Izaho koa ity tsy afaka mamindra intsony e! Ataoko ilay rivotra mafy aho! Ah! Tena tsy afaka aho! Ary rindra! Rindra! Aiza rindra? Aiza i Rindra? Miseho e! Miseho e! Ramose Mika, omeo ahy iny tavoahangy kely iny. Fa, fa omena anao ahoana e? Ity aza efa mifampitediavana ohatry ny inona? Omeo anah oa! Fa ampio aloha aho e! Ny zanako zalahy, ny vadiko, tsy haiko hoe manao ahoana izy. Ka ianao anie tsy ho afaka eo mihitsy e! Omeo ahy iny tavoahangy iny hamerenako azy any toerany. Ka za anie tsy afaka manao n'inon'inona amin'ity rivotra be ity e! Ay! Ay! Sintominy aho! Sintominy aho! Ka tonga dia atsafo fa tatazako e! Aiza ianao teo e! Alefaso faingana ry ramose Mika a! Aiza ianao teo a! Masoko anie tsy mahita e! Hiroka be e! Sady ity ve tsy ho an'ny rivotra be io e! Tonga dia atsipazo fotsiny aloha a! Manisa telo aho dia alefaso. Isa! Roa! Telo! Dia tena mamerina ny fisaorana anao Liza. Raha tsy nisy anao angamba dia ripaka teto daholo izay mianakavy. Mankasitraka indrindra e! Dia mamerina ny fifonako aminao koa tamin'ny famingavigako anao. Tsy misy tiana izany e! Sady rariny aza ange nareo raha nanao ohatrin'ireny e! Satria tsy mbola nahalala n'inon'inona akory nareo tamin'ireny. Misaotra betsaka Liza a! Tena tsy voavalinay ny zava-bitanao fa dia misaotra betsaka. Raha izay fisaorana azonao izay angamba dia tena efa mitonony mihitsy an! Angamba tsy ampiako intsony e! Sa ahoana? Tsy misy fisaorana ry zareo a! Fa ahoana tokoa moa izany izao ny fanapahan-kevitra? Ho amidy ihany ve ity trano ity sa ahoana? Tena raha misy mividy aloha dia alefanay mihitsy e! Souvenir ratsy be ho anay nge izy ity e! Indrindra ho an'ity zanako kely ity. Za koloha tena d'accord amin'izany tenim-badiko izany mihitsy e! Aa! Aleo hiova fiainam-baovao mihitsy izay fa tsy moramora mihitsy ny niainana tamin'ireny zavatra hafahafa ireny. Eny e! Mety mihitsy ny anareo. Sady efa milamina amin'izay ato izao ko. Tsisy intsony ireny fanahy hafahafa ireny. Mino aho fa ho lafo tsy ho ela izy ity an! Ary atao inona moa izany ilay famantaranandro be iny e? Hay! Iny indray lesy tena tsotra dia tsotra a! Ho atolotray ho fanomezana ho an'lah lesy iny a! Eh, entiko izy io e! Ateriko any amin'ny fasan'izy mivady any. Amin'izay koa tsy manelingelina an'izay velona intsony. Sa ahoana hozy izy nareo? Tena mety mihitsy izany ka! Izay mihitsy! Angata-dalana angamba aloha ry zareo a! Fa ty zavatra ity tsy maintsy ateriko eny amin'ny fasana anio dia any anio ihany. Ndana, andana mihitsy! Ndana mihitsy Ramatoa Liza a! Dia manome lalana anao an! Za tsy hiteny hoe mampamangy. Eny ary e! Mandra-pianana Ramatoa Liza a! Veloma daholo ary e! Tena aleo faranana amin'izay ny tantaran'ity famantaranandro ity fa efa ela loatra izay an! Aleo alevina any amin'ny tompony any fa mampijaly ny velona fotsiny. Liza! Ho entinao aiza iny? Fantatrao tsara ny maha-saro-pady an'iny an! Eto aty iny! Tsy mahazo misaraka amin'ny trano iny mandrakizay! Mazava! Gasy tia tantara gasy. Namoha fanahy. Tantara nosoratan'i Vetso Nena Tsiahy, Ireto avy no nanome aina ny tantara. Rahivasoa Finaritra, Jiory, Ianja, Ventso, Olomamy sy Laza Tojohery. Nandray feo sy nanatontosa Rasamy Finaritra.